hiampanga anao intsony amin'ireny ve ny devoly? Izay zavatra entintsika mivavaka. Mba tsy hisy olona hiteny ratsy na hanohatra ny Fanahy Masina, f'ireo ihany no tsy mahazo famelan-keloka. Mangataha fiarovana ho an'ny tenanao, hoe arovana Andriamanitra ô, mba tsy hiteny ratsy ny Fanahy Masina, fa tsy azo famelan-keloka izany. Amin'izao fiainana ankehitriny izao sy amin'ny fiainana ho avy. Arovana tsy hanohatra ny Fanahinao. Fa ny olom-boavonjy olona voavela heloka. Fahatelo, ny olom-boavonjy olona iray nandray fanafahana avy amin'i Jesosy Kristy ka tonga olona afaka ao amin'i Jesosy. Tiako mba hisy hamaly aleloia izany. Hoy Jesosy, Raha ny Zanako no manafaka anareo, dia ho afaka tokoa ianareo. Jaona toko fahavalo andininy 36. Ny filazantsaran'i Jesosy Kristy dia filazantsaran'ny fanafahana. Isaia toko faha-61, andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo, Hitory fanafahana ny babo, hamoaka izay rehetra ao an-tranomaizina ho amin'ny mazava. Paoly niteny amin'ny Galatiana toko fahadimy andininy voalohany, Ho amin'ny fahafahana nanafahan'i Kristy anareo. Korintiana faharoa toko fahatelo toko faha-17, Izay toeran'ny Fanahin'ny Tompo no itoeran'ny fahafahana. Paoly niteny ao amin'ny Korintiana voalohany toko fahasivy andininy voalohany, Tsy olona afaka fa Andininy fahasivy, olona afaka mihoatra noho ny olona rehetra. Petera indray dia miresaka an'io fahafahana io ao amin'ny Petera voalohany toko faharoa andininy fahenina 12. Lazaina fa olon'afaka sy milaza hoe olon'afaka ny olona voavonjy. Ahoana ary no ilazana fa olom-boavonjy ianao nefa ianao mbola voafatotra? Nefa misy zavatra mandresy anao? Misy zavatra manandevo anao? Misy hery tsy avy amin'Andriamanitra mampahory anao. Misy fahefana tsy avy amin'Andriamanitra manapaka ny fiainanao. Mibaiko anao. Inona ny porofo fa olona voavonjy? Voavonjy ho amin'inona ianao? Ho amin'ny fahafahana nanafahan'i Kristy anareo. Olona afaka amin'ny Paoly. Afaka amin'inona? Afaka amin'ny ota. Matoa toko voalohany andininy faha-21, Ka hiteraka zazalahy izy, ny anarany hatao hoe Jesosy, fa izy no nanafaka ny olona ho afaka amin'ny fahotana. Jaona voalohany toko voalohany andininy fahafito. Ny ran'i Jesosy Kristy izany manadio antsika ho afaka amin'ny ota rehetra. Fanambarana toko voalohany andininy fahadimy, Ilay tia antsika, nanasa antsika, nambara antsika ho afaka amin'ny fahotantsika. Afaka amin'ny fahazarana ratsy. Romana toko fahavalo andininy faharoa. Ao amin'i Kristy Jesosy ny lalan'ny fananay, nanafaka tamin'ny lalàn'ny ota sy ny lalàn'ny fahafatesana. Dia hoe lalàn'ny ota sy ny lalàn'ny fahafatesana, entina milaza ilay fikorianan'ilay hery mamatotra eo amin'ny fiainan'ny olona ao amin'ny fahazaran-dratsy. Afaka ny fahefa-maizina. Kolosana toko voalohany, voalohany andininy fahatelo 12. Isaorana anie Andriamanitra, izay nanafaka antsika amin'ny fahefan'ny maizina, fahefan'ny mpamosavy, fahefan'ny eo an-dasy mpanao mazia, fahefan'ny reny mpanao ody ratsy ireny. Ny voavonjy afaka amin'izany. Tsy ilaina akory ianao matahotra an'io raha tena voavonjy marina ianao. Haleloia! Fahefan'ny maizina. Afaka ny herin'io teto amin'izao fiainana izao. Galatiana toko voalohany andininy fahefatra. Nanafany antsika amin'izao mpiara-belona ratsy fanahy izao. Hebreo toko faharoa andininy faha-14 ka hatramin'ny faha-15. Nandray ny fomban-danja dia nandray toy izany koa izy mba hanafany izay mandany ny fiainany amin'ny tahotry ny fanandevozan'ny fahafatesana. Afaka ny izy. Ilay ozona tany Edena, ilay ozona noho ny fandrosoana nataon'ny mpamosavy na nataon'ny masombavy na nataon'ny na iza na iza. Galatiana toko fahatelo andininy faha 13, Kristy no nanafaka anay tamin'ny ozona. Afaka ny fanamelohana, Romana toko fahavalo ambin'ny voalohany. Afaka ny tahotra tsy mahasoa. Tahotra tsy mahasoa. Tahotra tsy mahasoa. Tahotra olombelona amin'izay tsy tokony hatahorana azy. Tahotra ny avoaky ny ampitso. Tahotra ny aretina. Tahotra ny asan-devoly izay mierona tahaka ny alina, mierona mitady rano. Kristiana olom-boavonjy ary olon'afaka. Haleloia! Tsy hoe raha mitselatra ny andro, raha miresaka ny zavatra. Raha misy tononana hoe tarafaty, misy tononana hoe masiaka be ny io, dia misy tahotra. Tsy nandray fanampahana fotsiny ny tany. Tsy fanahorana no nomena, fa fanahy hery no nomena ny olom-boavonjy. Haleloia! Eto aloha dia mila mandinika hoe olom-boavonjy ve? Tsapanao ve fa mpanota nibebaka ianao? Ary mbola manao izany fibebahana izany? Tsapanao ve fa nanao fahavelelehitra ianao ary mifaly amin'izany? Tsapanao ve fa olona afaka ianao? Izany olona afaka izany dia olona tsy mba azo andevozina na inona na inona. Ary eo no mahatonga azy miteny hoe, Mahay aho, mahay ny zavatra rehetra aho. Haiko ny miaina ao anatin'ny miaina ao anatin'ny hanoanana. Haiko ny miaina ao anatin'ny fahavokisana. Haiko ny miaina ao amin'ny fihetehana, tsy maintsy izany no lalam-piainana. Haiko ny miaina ao anatin'ny fizarana. Olona afaka mahay ny zavatra rehetra. Tsy azon-javatra andevozina. Izay ilay maha olona fotsiny. Aleloia! Deraina Andriamanitra ny amin'izany. Zavatra rehetra azoko atao fa ny zavatra rehetra tsy ary mahasoa sy mampandroso fa izaho tsy mety andevozin-javatra. Sady Tsy le hoe misy hery mibaiko azy dia misy mibaiko azy fa tsy tokony miteny izy, misy pression mahazo azy dia izay tsy tiany no ataony fa tena miasa tsara ny sitrapony ho amin'ny voninahitr'Andriamanitra. Alléluia! Sarobidy izany. Ngamba mbola misy olona voafatotry ny tahotra eto? Misy olona angamba eto safa safa fanandrana ny mpanao ody, safa fanandrana ny mpamosavy, safa fanandrana ny mpanao magie, mihorohoro raha vao mahita be sy ny démonstration an'anana. Diniho fa olom-boavonjy ianao, iza no takanao? Sarotra ianao, angaha tsy ampianarina ianao, ary mety hahitaka ny fahafahanao ianao. Haleloia! Tsy kilalao akory ny famonjena nomen'i Jesosy. Tena ngeza be izany. Tena zavatra sarobidy eo amin'ny olombelona izany. Izany mahatonga ny mpanao salamo manao ampitio ahy ny Tompo fifaliany ny famonjenao. Fa eo ny famonjenao, ahitako ny soa hitan'izay voafidinao. Ifaliako amin'ny fifalian'ny firenenao izay nafotanao sy novonjenao. Deraina Andriamanitra. Raha zavatra kelikely ny fiantraikany ilay nahatongavan'i Jesosy ety, ny fiaretan'ny fijaliana, ny nanomboana Azy, ny nikapohana Azy, ny nahafatesany, ny nanomezana ny rany ary nandevenana Azy, ny fitsanganany tamin'ny maty, ny nampiakarana Azy any an-danitra, ny nananganany vavolombelona ho mpitory ny hafatry ny famonjena, ka raha zavatra kelikely ny fiantraikan'izany, Tsy adala Andriamanitra. Fa zavatra lehibe ny fiantraikan'ilay famonjena. Raha tena raisinao izany, dia mahatonga anao amin'ny fahafahana tanteraka izany. Aza mety voafaritry ny fahotana intsony ianao. Aza mety voafaritry ny lainga ianao. Aza mety voafaritry ny fiakarambelatsihy ianao. Aza mety voafaritry ny tahotaho-poana ianao. Fa olom-baovao ianao! Olom-baovao isika. Alléluia. Nanafaka ahy Jesosy. Ataontsika izay amin'izay e. 447 eo am-pitsanganana. Aleloia! Aleloia! Averintsika mafimafy izany. Tena voninahitra ho an'i Jesosy. Namonjy ahy Izy, namonjy ianao Izy. Mpanota nibebaka, mpanota voavela heloka, mpanota nandray fahafahana. Mbola misy andininy fahefatra ny andininy fahadimy ny andininy fahenina ny andininy fahafito fahavalo. Oh! Fa izao ny izy, ao atiko teo ny fanambarako, olom-boavonjy ve ianareo? Tsapanao ve ny fanomezana nomen'Andriamanitra anao? Mila mangina ianao, fony ianao mbola mpanota, nampahiratan'ny masom-panahy. Nahita ny lalam-pamonjena, nahita ny fanendrena, ary nanomezany fo torotoro ianao, ka nitaona ianao, ka tonga tamin'ny fibebahana, ary efa nibebaka ianao, nanaiky namela ny helokao Izy, ary efa voavela ianao ankehitriny, ary efa navela ny helokao, dia nomeny fahafahana ianao, ary afaka nanaiky. Aleloia! Ny fanompoan-tsampy efa nilaozanao fahiny be. Ny fonjan'ny fanompoan-tsampy sy ny fanompoana ladoany sy dada rabe indro tsy mahita anao intsony ankehitriny. Ary ny ody ratsy rehetra sy ny finoanoam-poana tsy mandaitra aminao intsony ankehitriny. Ary ny olona toy ny mpanaky sy ny lainga sy ny fisotroan-toaka ary ny toetra ratsy miavonavona feno fankahalana tsy eo aminao intsony ankehitriny. Ary ny faharatsiam-panahy miezaka teo aminao ary inona no lainga efa navaovao ianao efa manaraka an'Andriamanitra ao anatinao. Olona afaka tsy andevozin'ny tahotra intsony. Manana ny Fanahy maherin'Andriamanitra ao anatinao. Manana ny fanjakan'Andriamanitra ao anatinao. Manana ny fahasoavan'Andriamanitra ao anatinao. Manana ny herin-danitra ao anatinao. Manana ny tenin'Andriamanitra miaraka aminao. Sady ny vonjena. Ny filazantsaran'i Jesosy dia filazantsaran'ny fanafahana. Ianao izany avozo ny fijangajangana. Mbola manitsakitsa-bady manankehitriny. Aretina ao amin'ny vatanao io. Fatoran'ny fanahy ratsy mahazo anao. Ary io tsy hoe maha ankizy vavy na hoe maha olon-dehibe na maha lehilahy lehibe fa misy na vehivavy lehibe efa firy taona dia mbola devozin'izany filàna izany satria misy hery maizina mamadika azy fa mitondra ny famonjena tonga Jesosy hanafaka anao ianao izay voafatotra anio ny andro famonjena andro fanafana anao ary noho ny herin'ny ran'i Jesosy noho ny fahefan'i Jesosy Noho ny fahasoavan'Andriamanitra, noho ny hosotry ny Fanahy Masina. Araka ny voasoratra ao amin'ny Isaia toko faha folo andininy faha 27, Ho esorina ny zioga mitondra ny devoly anao, ho esorina koa ny entana, esorina koa ny fatorana. Sady Jesosy no Tompon'ny fanalahiny, mamoaka tsy misy marindrina. Haleloia! Haleloia! Indray mandeha ao amin'ny filazantsara, niditra tao amin'ny fiangonana Jesosy, tao amin'ny synagoga, dia nisy vehivavy azon'ny fanahy marofy nanjoko 18 taona. Tonga isaka sabata. Sabata tsy misy fanatena Jesosy. Tsy mamaly izay voafatotra. Sabata misy fombafombam-pivavahana. Tsy mamaly izay voafatotra. Tsy mandrodana ny asan'ny fanahy ratsy. Fa ity Sabata indray mandeha ity. Tonga teo ny Tompo. Ary teo izy nahita ilay vehivavy tsy nahazaka fa nanjoko nandritry ny 18 taona. Dia nametra-tanana taminy. Ary dia afaka tamin'ny nofony ilay vehivavy. Nahagaga izy, ka nandà voninahitra an'Andriamanitra. Tsy nahafaly ny sasany izany, kanefa Jesosy nampiseho ny heviny sy ny fikasany. Ity vehivavy ity, izay nifatoran'i Satana izao 18 taona izao, dia mety hovahana ho afaka amin'ity andro Sabata ity. Ity alahady ity dia andro fanafahana. Misy olona vonjy ve eto mahatsiaro fa hoe tsy mbola tena afaka, tsy tena mbola afaka, mbola misy kely ihany, mbola misy farasisa ihany Pasitera, le toe-poko e, manao ahoana mihitsy e, tsy afaka angamba mivavaka ataoko e, tsy afaka angamba mifanaraka amin'ny tenin'Andriamanitra e, mety tsy izany fa ilay finoana efa nahafahan'i Kristy ny tsy ampy, ilay fatokisana. Ny fiteherana ny fahasoavan'Andriamanitra. Te-hitetra amin'ny lalàna ianao. Mihetsiha, minoa, fa mandehana, ka miantsoa, Jesosy ô Mpanafaka ianao. Afaho amin'ny tahotra, afaho amin'ny finoanoam-poana, afaho amin'izao fahazaran-dratsy izao aho, afaho amin'ny laingako aho, afaho amin'ny fiantsaram-belatsiako aho. Dia ho hitanao fa na zovy na zovy miantso ny anaran'i Jesosy, ho afaka, ho afaka, ho afaka, ho afaka, ho afaka. Haleloia! Ianao izay voafatotra nandritran'izay taona maro izay, hatramin'ny fahazazanao, iny 38 taona ianao mandraka androany. Mamatotra anao ny paika ny ritme, ny ritme, ny avonavona. Jesosy no manafaka anao afaka tokoa. Haleloia! Oh, haleloia!